Misy faraikambroapolo ny volana martsa taona efatra ambroapolo sy roa arivo manolotra ny araba tokilasy tokovavy ary falatafiaraka amintsika indray ao anatin'izao fandaharana manokana avokary ny sampana fampalalam-baovao eto amin'ny LJT izao amin'ity alina ity dia andray vahiny roa ny fandaharana dia tsy iza fa ry zareo izay eo anivon'ny ray aman-dreny ara-drazana moa zany izay ataontsika hoe mijoro amin'izao fotoatsarotra lalovan'ny firenena izao a ny vahino raisintsika voalohany dia andriamatoa Rakotozafy François Xavier mpandrindra nasionaly ny fikambanana ray aman-dreny ara-drazana efa eto amin'ny plateau moa izy amin'izao fotoana izao miarabanao tompoko ary misaotra betsaka nanaiky nasain'ny fandaharana saotra tompoko faly miarahaba anareo tompony ainao manjery faly miarahaba anao koa andriamatoa anjany aina mandray anay amin'izao fotoana zao ary ny anja mialasiny alohan'ny idiratsika amin'ny resaka aloha tonga dia atsidiko ny vahiny faharoa izay efa nilaza moa izy hoe fa andalana fa ianao aloha zany no raisina voalohany dia rehefa aveo izy a ho avy eo ihany koa docteur Rasolofo Fenomanana Elisée izy indray dia mpitantsoroka anareo eo anivon'ny ray aman-dreny ara-drazana misy ihany koa ny ataontsika hoe vendikevitra hoentiny zany vahintsika izany a eto amin'ny fandaharana eny ary aloha tonga dia idirantsika avy atrany ny resaka andriamatoa François Xavier misy moa zany ty resaka hoe ray aman-dreny ara-drazana itya inona tokoa moa zany izay hoe ray aman-dreny ara-drazana izay a tsara mpafantarina ny olona ihany saotra indrindra tompolasy tompoko vavy a indrindra ho anareo zay miaino n'izao fandarana manokana zao zay saorana ny tompona andraikitra ato na eto toerana na ny ivelany miteny eto tokoa misy olo tenany betsaka ny tenako satria ny antony a zava-dehibe tokoa ny zava-misy henjakentana ny zava-misy iainan'ny firenena angamba tsy voandroany no henitsika io fa efa hatramin'ny heritaona hatramin'ny roa taona lasa na vaivay izy tamin'ny heritaona iny ka sy any sony no resantsika fa efa niarahantsika ny aina zay zavatra zay ny rahantsika ny aina dia zao a ny atom-pisian'la ray aman-dreny hoe mijoro miseho miatrika ny tiraharaham-pirenena tia dia mila mazava tsara fa ny ray aman-dreny zany a dia mpanabe ny ray aman-dreny zany a dia olona lolohoavy na tapony loha ray aman-dreny zany a tsy misisy rasakazo ray aman-dreny zany a tsy mijery ahatra andoha zany hoe misy andraikitra angaiza be zany ao anatiny ateny anohatra kely angamba no itondrako kely an'la izy dia zao hoe ny olombelona raha voatonga eto an-tany dia miboridana fa ny ray aman-dreny no misahirana manao zay hialany zay henatra zay mahampiboridana azy zay mampiakanjo mampitafy mikolokolo sy mitaiza zay no hijoroana eto raha raham-pirenena ny resaka dia ipetrahana zay tsy atao haingy mpitenenana tsy atao haingy sokela fa iainana zay ary hitaizana ny vahoaka malagasy rehetra hoe mba hiaina ao anatiny zay hoe mifampitaiza mifampihaina zay ny maharay aman-dreny ampanetre tena lehibe ny tenako no itenenanazay eto satria aray aman-dreny tena ary hitaizana ny asika mpiarabelona rehetra eto Madagasikara nambaranao teo fa tsy mitsitsy rotsakazo zany ray aman-dreny izany a raha hoetitsika lavidavitra kokoa amin'ny fiainam-pirenena ary inona zany zao no tena hoe tsy maintsy hijoroanareo ray aman-dreny eto amin'ny firenena inona ilay diditra n'ilay firenena ka tsy maintsy anaovanareo hoe tsy hitsitsy rotsakazo ianareo manoloana izay rehetrazay ia eo indrindra le mampanabe ny ray aman-dreny de zao a tsy misisy rosakazo na hoe tsy mijery ahatra andoha tsisy sy mahalala ny zava-misy iainan'ny firenena malagasy tsika amin'izao fotoana zao ny ray aman-dreny dia mahalala ary ny ray aman-dreny dia tompony Madagasikara fa sipindrany mahalala ny zava-misy teto izy mahalala ny zavatra ny aina ny firenena izy mahalala ny zavatra mbola iainatsika amin'izao izy dia resaka ratantara zany tsisy sy mahalala fa tsy vita io tolona karantsety io andrak'izao
miatul ne-a creat ne-a fost ni de mula raft, panzanatan nu i-a inasic, zicșau, mai repatungam zicșau, simenți că nu fire nesic așan, simenți că niașn tan sic așan, de a vă teres mai simiten raimandren, raile simzeria atandu, ari miten cu un raimandreni, facem sis rusaca ajiz, miten i-a zis întunra. Miteni andreu, atau siawe, na petra ca itatanan firinen. Si ad, suona zan. Fa, fa ne tretena li be. Artu cu isau trar, nu la zembula itene anan zan. Si menri can hiasin matakas chiara, zoza matra miso sa tiniatun. Lasa li raftan panzana tan rai nu nulu va isica. Fa slai hasin. Si li fien rianana, niainan tigas chiara ti, si niainan voga tit matakas chiara tram zai. Raiman ren nu, competanța n-ai mai rezan zai, de asta mai este misuri jonatan zai, ca jimsaran zai, anaj, fama fana biar anaj, misurun n-ai mai rezan. Rafta fanza na tanul cine una mule la cine ruim, firniu sa ciuman cine adevța piam zoftun zoe, zurle rai mai rezania, fangamis fasatun muzani tu saue, a unan faitana ruas. Ia, le resaca vazasi gasi, tam tona lasinia nu resaca. Fa sian sunin gamban tu kitran lizia sa tian futona mana petra. Ia zo lizia. Fir pultona si ca zai nu niaina, ari matue na kala zai na fa fir pultona zai nu ni fa en pultona ni virena fa ni fa libatena si ca. Se fa ifa tona lasa zai. Zanui, în pultul ăsta nu știam la zafa, n-a asfali uatin. Nici ava mici ne fa, tiiți să mă alal. Fa, si mici fa ale uatina, n-ar economicetu, n-ar socialetu, n-ar politicetu. Fambula, heriafa. Nu, în targea nu fiena si chetu. Te-te în zană răuie, bulam fea țică, fie zană zon, făini. Să-i mislizi. Bulan fie sikian vaini, sa tele raft, na petan, hata 1958, zei na teran republica, diambula rafta, mete amn, arbula rafta, na seini iaina sikia malakasi, fa si sikian tupni ziu, sikia si malalan fesieniu in kasan, fa le rafta niaina in kas, te taluan zaya, si si ita. Nu s-a vătămba tăsă na kil fusen, am ni apani farta miciete, nu fișian le apanzac. Fa, nefa yo apanzaci om zau, tia, zei rafta iai nan firine na zei, numpai cuajem zau. Miten rafta sija, tia zau, hatani am ni fișian ni tot sija we a republica, tia, nan fișian districte zan. Ten vazani zani, lan fisin zani a province zani, ten vazani zani. Fa manan an rafta tu cui tatala ni altifirene na tin malakas, zai rafta manu men hasen li firenena, zain matungan reman renue, si eu suniu, fa iu rafta vau vau, na petra kapanzana taniu, nu, nu luvaina. Fa nvila lavta, li rafta, ma petra kan hasen li fienrean an ti Madagas, chiar ați gătit. Ianau pandinja națională, la fiecare bana ni raia mandrina rătăză nasan. În nasan nu atunci când vea tenaue tanzun, acai ki sun lavtezac, watonareua arin nasan nietzkia. Izay ataonareo satria efa niarahana hita ihany anie nijoro ianareo ray aman-dreny ara-drazana nisy ny fisamborana dia avy eo rehefa teny anivon'ny braon'ny zandarimaria dia nialatsiny dia hoe ahemitra amin'ny fotoana hafa indray ny hetsika ny kasaina natao dia ahoana zany ahoanaina zany ny hetsika ho ataonareo eny tompoko ny tanjona moa zany mazava ho azy fa hamerina ny hiasy ny fiandriana ny firenena malagasy zay averina amin'ny zany zay fa sy ho rafitra nampanjana tany nysony ny hiainana zay zany ny tanjona ny hoeto manana angamba sy ny hoe fomba natanterahana an'izay ny tokony hoe ahoana dia amin'ny voalohany amin'izao dia zao hoe tsy maintsy miteny zay zany le tsy mitsisy rasakara zay le tsy mijery ahatra andoha tsy maintsy miteny izy ho retany horen-danitra eo amin'ny namana rehetrehetra satria i Madagasikara ny tsy miron'olona fa miaina eran'izao tontolo izao e
membre de toate națiunile unite, manana ni înraicnia, rău, toți cei comunitate internațională sunt arin rău. Adică, firinea unată națiunile unite, tine în secund, rău mândrin, manana ni înraicnia, mă zavă, cu rău comunitate internațională rău. Și adică, Madagascar, manana ni fie în riana, în manucă, de si tu cum a vila pus în jau. Apa, ani, ani, fambula, reșa calava, bem, un banin. Fale tanz, nu, mai, le, a kai ki eja ka ujin ftin deja we somay se aparitaka eran Madagascar horin voka rehetra we diso lalana sikio ka somay se miara miaina izay sika we aitoko mo zany a ni rafitra ni aina sika teto tram izay a se hansol dia efa vita tety ni fartan finaraso malto zany a distrika rehetra rehetra anatin'ny fartan finaraso dia fa notetezina ni lazana an'io e zany le apany amin'ny hoe ezaka atao natomboka reo tany Naratsoa zany oui natomboka any amin'ny faritra sinoa zany satria raha efa niatrika ny timako ny ray aman-dreny dia misy fisinjarana ohatran'izao aloha zavako izay nozarainy ray aman-teny anakitelo i Madagasikara dia ny faritra avaratra na triangle du nord no mahavanambarana asika dia ny afovoany ny eto amin'ny centrale ny eto Imerina zany dia ny faritra sinoa dia ny fanaiky ny tao amin'ny ray aman-dreny hoe samy hanao ny fomba fanabiazana ny vahoaka sika amin'n'io tanjona io hoe haverina ny fiandriana ny asin'ny firenena ny triangle du nord manana ny forma zay amirenina an'izay asina zay manana ny azy satria samy hafa ny asiny io samy mananaa dia ohatran'izay koa ny eto afovoany a ohatran'izay koa ny any asimo eo nahatonga ana iteny hoe efa voatety ny distrika rehetrarehetra amin'ny faritany ny fianarasoa mbola handeha amin'ny any asimo koa zany zahay io anesika ny olona sy ny vahoaka teraka avy any amin'izay hoe hasy ny fiandriana ny firenena zay ary ampahafantatra zay zany le etapy voalohany zany hoe mba ho tonga ary ahasapa tokoa ilay vahoaka hoe kay moa la rafitra ny ainana andritra ny enimpolo taona aty rafitra sa izy tokoa zay zany famohazana zany satria ny tanjona rehefa avy eo zany de hoe hiainana tokoa ioabolana io satria matonisy ny aloabolana io ny rafitra ny ainany malagasy teto e io nanomezana hasiny a ny fireneny teto e hiainana io fa sy atao haingom-pitenenana ntsony amin'izao rafitra ozy izy ianao ny ataontsika hoe olana rafitra napetraky ny vahiny fa rafitra ohatraohatrany ahoana zany le tianareo ray aman-dreny hoe tena hoe averina zany raha tena hoe atao zany hoe tsisy filoam-pirenena tsony ve zany de tsy misy gouvernementa ve zany de foanana daolo ve zany reny distrik reny sa hoe inona exactement na hoe inona mazava tsara zany le zatra tianareo atao sy ho apetraka oui misaotra besaka anao angamba ialako sy ny alako fondro sy mbola azoko tinenina eto zay ny hoe rafitra inona marina fa ny ahazo lazaina asika de zao hoe rafitra mametraka ny hiasin'ny firenesika zany no rafitra apetraka zay isika mako voataiza tao anatin'io rafitra an'olova isika io dia lasa tery mahafa no itenena anazy ary zay ny manahirana fa sy nitezana asika zay a dia rafitra sy mendrika ny firenena zany hoe rafitra nitaiza asika hanana kolosaina hafa zany fa ny kolosaina asika mivela lavitra eo ny mahatonga anao hoe sy mbola azoko tenenina eto fa ny azo tenenina fotsiny a de hoe rafitra manome hasina hiverena ny hasina ny firenena iny zany zay no asangana fa ny fotoana asika zao mety miverina ihany amin'ny fanontaniana hotery aloha le izy ny hoe ny anisany atomotra ezaka ankoatra n'la famohazana andresahana teo dia misy hesika marobe atao azadino fa ny antompisia ny ny sangana ny ramatora zanamaso kristina ny a de efa fitaizana angeza be a oka azava zay ny antony de zao sady rafitra ara-dalàna légitime sy légal zany izy légitime izy satria reny dia amahareny azy izy miteny amahareny azy izy mampiseho an'izay fahendrena malagasy zay
legal izy satria izy no premier responsable anatao institution anakiray manandanja eto amin'ny firenena dia dikan'izay hoe raha sitohanana iza koa no eritreretina hoe hiahy na hanampy azy dia izay nahatonga ny ray aman-dreny hoe mendrika hoderaina mendrika fankasitrahana ny fihesika ataon'olona anankiray ohatrany io eo indrindra manko ny mahatonga la resaka hanahirana satria le fisainana nyolova isika tamin'ny orafitra iny mahatonga an'izay hoe lasa manahirana fa raha fisainana tamin'ny tari aloha sy manahirana mihitsy satria fahendrena gasy no ny ainany dia lasa diso ny fandikana aniny fihesika sy ataotsika hoe intervention nataon'iny zany sy ny atony izy roany la ray aman-dreny amin'izao ka mahatonga ny olona hiteny amina fomba hafa anareo ve zany mpanohitra ndray anareo ve zao sy any ny resaka fa hoe reny fitsanganan'reny ramatoa reny i madamo mpanina zany tena tokony hisaotra azy mihitsy ary no ataon'ny firenena ny olom-pirenena rehetrarehetra vehivavy a adio zany reny a fototeniny atao firenena zany dia eo indrindra no mijoro ny ray aman-dreny sy misisy rasakazo tandrema mitandrema isika fa so dia diso lalana ny ray mandeha koa fa nyroany fanotelony fa olona miteny ohatran'io dia mba io ny ray aman-dreny mirohitra hoe aha misaotra anao ny teny fa dia ity zay ray aman-dreny a vonony hisangana zay a hilaza hanatoro hanabe zay tokony hobiazina hoe atony lalana zay angamba somary asiana fananjavana kely ny zavatra karakarainato ato izy ianao teo zao hotony zatra tetra natao a efa misy maromaro ny zavatra efa rahantsika na eno ny aina teto andrenivohitra indrindra zany dia zao izy zavatra ho atao satria eo zany le atao hoe mba fahalalana fanomezakaza olona de hisy fiarabana hatratry ny taona hatao andramatoa mpanina amin'ny fahatelo amby roapolo ny volana marsa ty zany hoe amin'ny sabotsy zao amin'ny sabotsy zao ny ray aman-dreny ara-drazana mihitsy sy vitan'izay fa manao antso avo ho ny hery hery velona rehetra eraha madagasikara tonga hanotrona tonga hifanotrona satria zava-dehibe io io fotoana io a fa mba fomba mba fankalazantsika azy io a zay atao hoe hampahafantarana ny olona hoe zao le atao mitaiza zao le atao manabe olona fa tsy hoe manindrahindra oka zavatsara zay a tsy le manindrahindra no inona fa hoe mba mifanabe tsika raha misy olona anankiray tahaka anareo ato zao vonona ianareo manasa anay ianareo hoe mba hiresaka hoeniny eran'izao tontolo zao a zava-dehibe ny zany ianareo tompony anao aman-jery zay hoe aa aleo mba miresaka atoko de raina soma tsara ny zavatra ohatra zany satria ma anisan'ny heringezabe a amin'ny atao fampandrosoana firenena ny fisianareo hainao aman-jery olivier rena kely zay hoe fandaram-potoana anareo amin'ny sabotsy ho avy izao izay fa ny tena fanontaniana manitikitika ny ataontsika hoe mpanara-baovao ihany koa amin'izao fotoana izao de hoe nahoana ianareo ray aman-dreny ara-drazana no amin'izao fotoana izao amin'izao tsika miresaka ty amin'ny taona efatra amby roapolo sy roa arivo aty izao vao tena hita hoe mihetsiketsika mafy ary tena hoe tena te anova zavatra mafy maninona nareo no aty zany zay vao tonga amin'izay ia ny fanontaniana mipetraka fa raha any amin'ny toerana zay efa ny aina ny sirairay fikambanany ray aman-dreny io ma zatra efa nisy efa ela dia sy mipetraka sony zay fa hoe amin'izao fotoana zao tokoa sika miresaka de mety hipetraka zay sy izao misy fa noho ny zavatra nisy dia ny fanao an-tanana reo fikambanana ray aman-dreny isan-karazany manerana ny nosy zay no nahatonga ny fikambanana be ty hoe fikambanany ray aman-dreny zava-nisy oviana de inona le zava-nisy zany haka zay manko le zava-misy le hoe tery ambonontsika io sy tantaraina tsony le tamin'ny heritaona na ny fisiny reny hesika fotsi reny any hoe sy mbola nisy tamin'ny tantarany firenena e nakabary nataony ramatompanina zany any hoe tamin'ny session faranny fivoriany sy mbola nisy dia izy no sany teny
satria ny antony tsy mbola nisy zany hoe olona hilasaka ho filoham-pirenena dia nitambatra tampoka reo dia nanao ny esika fotsiny a misy ny revendication marobe zay ndrandradraina dia nisangana le raha matoa hoe vonona hanelanelana zay mako le fahindrena zay satria ny eo abolana gasy dia hoe ny samarary magnondagna ny sy mahay mifagnina ro ambaka mila iainana zay fa sy atao haingo fotsiny ny zorondra matopanina zay a zay ihany koa no dogma ny ray aman-dreny le mitaiza zany hoe magnondagna dia mifalozo tsara ny resaka zay zany no antony fa sy hoe na nanomboka an'izao nareo vo niesikesika fa hoe eo zany a novomainga ny rangaranga ny zava-misy hoe tena accentue miala tsiny le terme accentue be tafahoatra be lay hoe tena voataiza amina rafitra sy fotom-pisainana hafa tokoa ny gasy dia eo am'izay le ray aman-dreny fa miteny zay zany mahatonga ny hoe mampitombona kely la fanontaniana fa hoe ny fisiny ny ofikambanany de vahatra amin'ny ela ny fanontaniako hoe ahoana ny hery hoentinareo ray aman-dreny a misy manohana fenareo a ao anatin'izay tanjo napetrakareo zay satria hitatsika ihany moa am'izao fotoana zao any ny etsika rehetra zay mandeha de renina azo amin'ny ray aman-dreny namanareo reny zao no farany teo tonga de taorinana conférence de presse de fisamborana ahoana ny herinareo afahanareo miatrika oe isarona le fanontany ary mety siliasofina tokoa ny vahoaka malagasy iainao an'izay valiny zay ny zava-misy noho ny mbola fitaizanana hazo asika tamin'ny rafitra ny ainatsika io dia tsy miatehitra amin'ny herinao sony ianao mbola fitaizana amina hazo asika tamina fomba hafa zay fa tsy fiainana gasy fiainana gasy tompokoa dia miaina hoe tsy maintsy misy a ny fifanatonana tsy maintsy misy a atao hoe fagnina amin'ny zavatra atao rehetrarehetra dia tsy voataiza amin'izay tsony zany ny zavatra misy amin'izao de eo sika zao voasambotra ny ray aman-dreny satria ny antony mety hoe zay tokoa ny eritreretiny atao mpitondra ro izy ny tompony hery ka sy any le resaka fa hoe ny ray aman-dreny dia matoky ny heriny izy satria azadiny tompoko fa andriamanitra ny zanahary zany namorona asika dia sy nahany asa izy hoe tsy maintsy asiako pôlisy nareo vo afaka mamelona ny zanakareo tsy maintsy asiana zandarme ianareo vo afaka misana sy miahy ny fiarahamoina iainanareo fa dia hoe io ianareo apetrako eo amin'ny tany zay metrahana anareo dia anjananareo mahasoa sy anasara ny fiarahamonina misy anareo zay no hery iateherany ray aman-dreny tompoko iverena kely amin'izay le etsika amin'ny sabotsy teo a sabotsy avy izao moa zany ao anatin'io moa zany araky ny nambarany taleny kabinetra ny mpanina moa zany omaly raha nyresaka tamin'ny mpanao gazety a de hoe isy ny fanasana ny mpanao politika ny FFKM ny firaisamony pirenena ifanome fotoana indray zany ao amin'ny assemblé zany eo amin'ny kafetarianga mba raha tsy diso a no anatanterana izay amin'ny sabotsy ho avy izao a akoatra n'ilay hoe fampiarahaba ve mety misy fanapaha-kevitra mety hivoaka ve ao ary mety isika io ve ny fandinihana ny fiainam-pirenena zay tena latsaka katerena amin'izao fotoana izao ia ny tena atiposiny moa zany araka ny fandraisako teo a dia fifampiarahabana tratry ny taona na hoa koa hiarahaba tratry ny taona andramatoam-panina isika isika vahoaka malagasy zany indrindra indrindra tamin'iny zavatra nisehoana iny zay zavatra anankiray a miala tsiny le teny vazaha hoe mba misongadina na hoe alaunina eto amin'ny firenena zany mendrika nyoderaina iny a mendrika mba hiboahany ray aman-dreny sy ny ataotsika hoe hery velo isan-karazany a ny mifanotrona hiarahabazy zay zany zavatra ataotsika amin'io a mba hanome voninahitra na de atao andriamanitra rery any aza ny tompon'ny voninahitra
hifanolotra fakasitrahana ho azy zany tsika amin'io fotoana io. No le fizoroany zany. No le fizoroany dia mendrika zay. Zay koa zany a anisany fotopasainana fanabiazana ipetrahany ray aman-dreny hoe ny zavatra tsara dia tsy maintsy mba atao zay afantarany etao horetany horen-danitra ny hoe fakasitrahana fakatelemana mba ho ampitaina amin'ny faramandimby zany hoe ay moa raha misy zavatra tsara dia tsy maintsy mba ampahafantarana ny amin'ny fomba rehetra zany isan'izany a ianareo atao aminay ray aman-jery mba hanaparitaka an'izay. Efa tazako manangasanga o badikeo ihany koa ny vahintsika manaraka zay tena mbola iresaka ihany koa ny makasika ny hoe ahoana zany tantsoroka homen'ny teknisianna anareo ray aman-dreny zany satria ny vahintsika manaraka ny docteur Rasolo azafady aloha ny docteur Rasolo Fenomanana Elize izy a dia vatona sondritry ny tany ary ao anatin'izay dia manome ny tantsoroka ho anareo ray aman-dreny ara-teknika amin'ny hitondranareo ny tolona zay ataonareo eto amin'ny firenena. Ngamba omeko ray minitra ianao a maraparanana anazy a dia ho raisintsika indray ny vahiny manaraka avy eo. Misaotra indrindra tompoko. Ngamba ataoko hoe feno ny fanomezana haza sy voninahitra ny tenanay ampanetretena no ilazana asika vahoaka malagasy sy vakivolo asika gasy indrindra koa ianareo tompony anao manjery a amin'ny fampitanany zao ataotsika hoe fandaharam-potoana manokana zao a fa ny zavatra ataotsika zany dia aleo a amin'ny teny tsotra be le izy ny hoe ny ray aman-dreny zany dia vonona foana hanabe ary ny ray aman-dreny zany a dia miala silomany fa ty teny hoe ambony ty manko malahirana dia mipetraka eo ambonin'ny rehetra asa miteny vazaha izy dia afaka mitelona n'izay zavatra rehetrarehetra izy zany hoe ny fileferana zany a zavatra angaizabe eo aminy mandevitra mananyrariny ary sy menatra miteny zay zavatra mety ho diso alehan'ny sasany hoe aa nareo miena varatra fa miena simony eny tena lalaka zoratsika e miteny an'izay zay zany ny fanabiazana ka zay lafin'izay no somary sindriana fa dia mino a mino zahay ray aman-dreny fa manomboka zao a dia mba ho eketeny tokoa zany ray aman-dreny zany manomboka zao a dia hiainana ty oabolana anankiray avy eo asimo tiny hoe sany meka ro aloha farangaho mbao ao miala siny afa iteniteny vazaha kely ny mahazatra asika dia hoe doktrina fa raha doktrina angamba dia tena anisany voambolana angezabe io vola anankiray hoe tsy nomeka ro aloha farangaho mba ao zany hoe omeo ny toerana sahaza azy a ny olona manana ny traikefa ny olona tompon'le tany ny olona manana ny zo ary mahafantatra zay tokony a hitaritany a ny fiarahamonina iainany zay zany tena raha fehezina io hoe sany meka ro aloha farangaho mba ao saotra indrindra tompoko lahy mankasitraka tompoko lahy. Enary ankasitrahana be dehibe ny ray aman-dreny rakoto zafy François Xavier izy dia mpandrindra nasionaly ny fikambanana ray aman-dreny ara-drazana andray ny vahiny manaraka isika ho ariana ny faingo kely. Enary mitohy hatrany ny fandaharantsika araka ny efa nolazaiko tany am-boalohany a dia vahiny anankiroa moa zany raintsika amin'ity androany ity mifameno tsara mihitsy satria ny vahintsika manaraka dia docteur Rasolo Fenomanana Elize ianao indray dia isan'ny mpanome tantsoroka ireo ray aman-dreny ara-drazana ireo ao anatin'ny tolona izay atrehan'izy ireo eto amin'ny firenena. Miarabanao tompoko ary falymandray anao. Iha miaraba ny tompony andraikitra ny fandarana, miaraba koa ny mpijeriny legite amin'izao fandarana manokana izao manerana nosy ny any ampitandranomasina. Ianareo mpanome tantsoroka na mpitantsoroka inona tokoa zany ny tena ifanohananareo amin'ireo ray aman-dreny ara-drazana ireo a ary iza daholo nareo no ao anatin'izay hoe mpanome tantsoroka izay?
mazava ho azy tokoa fa ny taotrano moa tsy vitany rery. Ny ray aman-dreny manana ny traikefany satria atao hoe efa zoky olona nandalo fiainana maro. Ary tsosa nefa raha ny filôzofia malagasy ny jerena takarina tamin'ny bokyn'ny Pere Rajarizafy dia mametraka fa zanahary no ambony indrindra amin'ny lafim-piarahamonina malagasy. Aorinan'izay a dia misy ny antsoina hoe andriamanitra. Andriana ny manitra mety ho maromaro fa ny zanahary ny tokana nahary ny lanitra sy ny tany. Izay ny finoana malagasy. Ao ambanin'izay zany a misy andriamanitra zay rehefa tonga teto mpandika tenyny baiboly niditra fiovana kristianina tamin'ny 5:38 ry David Jones zany missionnaire anglisy dia ilay hoe dieu créateur amin'ny baiboly nampifandrofiny amin'ilay hoe andriamanitra. Fa ny malagasy zany a dia efa nanana ny appellation zany fiantsoana nahary ny lanitra sy ny tany hoe zanahary. Ka andriamanitra zany a mety ho maromaro satria andriana rehefa maty miambo dia tsy atao hoe maimbo fa natao hoe manitra. Ao aorinan'izay a dia misy ny razana zay lasako razana ny an'olo malagasy fa ny olona rehefa maty ny malagasy dia ny vatana ny maty fa ny fanahy miala tao ny findra toerana ary mitahy ny velona rehefa vita ny fombafomba natao azy tamin'ny fandevenana azy. Manaraka an'izay dia ireo ray aman-dreny ireo le voalaza teo ireo zany tsy hita maso fa manompoka eto a dia misy ny antsoina hoe ray aman-dreny zay antsoina hoe azo amorotevana voalaza ny obolana malagasy teo zay hoe tanora mandondona sy ny azo amorotevana atitra mahazo amorotevana tsy fantatra zay ho lasa aloha satria tsika tsy tompony ny aina fa mantsoina hoe ray aman-dreny eto zany zay teny tokana fa tsy hoe zay olona miteraka dia antsoina hoe ray aman-dreny tsy mahavoadika azy zany antsoina hoe parent amin'ny teny frantsay père et mère fa ny ray aman-dreny amin'ny fiheveran'ny malagasy vo miteny hoe ray aman-dreny dia olona ati-panahy mitsongony olombolo fotsy volo amin'ny tany elany etezana mahalala ny mety sy ny tsy mety ary afaka mananatra sy manitsy. Dia aorinany ray aman-dreny a zay toerana misy anay zany a taranaka dia ny vatona sonitry ny tany sy ny vatona melakafatra. Zay zany a no filôzofia malagasy ny rafim-piarahamonina sy ny rafim-pisainany no tarafina avy amin'ny boky no soratany Pere Rajarizafy. Ka izay ao zany ny antsoina hoe ray aman-dreny eto a raha atao zany ny famaritana dia hoe tsy miangatra tsy mitanila tsy miakavia miakavanana mihitsy marindrano ary a tsy mijery alina tava koa nefa afaka manitsy ny meloka ary afaka mitsapoka ary nany soratra masina ary mendrika ho ajaina satria nany soratra masina zany eo am baiboly dia misy hoe manajagna ny raha isay aman-dreninao mba ho ela velona ianao. Ka izay zany a eto amin'ny firenena raha ny rafim-piarahamonina antsika dia misy zany ireo misy ireo lonaka loazo filaza azy aby zany ampanjaka tangalamena isaka ny faritra zay olombeo an-tanàna manana ny fahendrena sy ny traikefany ary mendritry no ajain'ny fiarahamonina sy toteny. Izay no ray aman-dreny mijoro io zany amin'izao fotoana ary izay ny famaritana ny antsoina hoe ray aman-dreny tsy mijery alina tava. Eran'ny Madagasikara zany efa nisy io a fa lay vovonana ny fanatony isapoko isaparitra dia nisy an'izay satria zay le toetsaina malagasy misy ny atao ampovoany misy ny any atsimo misy ny any avaratra araka ny filaza azy samy hafa ampitana azo manga lonaka zay mpanjaka mpanjaka mbola mipetraka ireny fa zay asan'izay sy ny namezana ny fiarahamonina tamin'izany melohany ny idiran'ny fanjanahantany sy ny fiovana kristianina dia niavery nefa tamin'izay fotoana zay ny lamina ny malagasy satria araka ny voalaza dia hoe ny tainombon'ny vadika tsisy naka zany hoe mahalala misy tompony mipetraka intsoa ny aobolana hoe azany loha samangina ny jerena fa zanahary ao atapon'ny loha ary ny adalany tsy ambakaina zanahary atahorana. Mbola tsy niditra ny fiovana kristianina 1820
nefa mipetraka izany fahendrena malagasy izany amin'izao fotoana nefa aratra voamaso fanolananjary malaza be zany zavatra misy amin'izao fotoana ny alatra isan-karazany ny trano vakitrano ny alatra koa eo amin'ny firenena ny hitantsika ireny hoe volamena mivadika fonjamby volamena miondra manendafy ny volam-panjakana misy mangalatra zay tsy hoahendrena sy toetsaina malagasy zany amin'ny fifidianana tsy lazay hatrany amin'ny fifidianana alatra fifidianana taloha nefa tsy nisy gendarme polisy fitsarana nahoana no indrindra ny fiarahamonina na iny fanampy ny malagasy hoe tanana visy avalana zay tsy maleky zay didi marary ary an-tragno tsy misy avaratra zay tsy male zay mahaleky zay tsy male ny alofana zay zany no heverina hoe ajaina le ray aman-drenyreo satria ireo no akaiky indrindra nlay mbola fomba mampanao zay ny aina ny tany aloha na ny ray aman-dreny be any iny na mety ony ray sireniny zay no ezahana zany a ho tarafina ary mbola ho anatiny zay koa zany le antsony hoe fitandrona ny fihavanana inona moa ny fihavanana fihavanana dia nateraka ny fifandraisana eo amina olona hoana ny samihafa fiarahamonina ka mitandro ny firaisakina sy ny fihavanana dia ny fihavanana zany misy ny fihavanana namboarina misy ny fihavanana zay hoe nonra iombonana zany hoe raha ny tena jerena zany rehefa malagasy manana raha iombonana dia fianakaviana mpiavana aby sika na tsy moa na varatra nandrefa na mety hoe ny volokoditra sy ny endrika mambika mety misy mahasamihafa azy fa raha hoe le akaikaiky koray fasana de zay le hoe razambe manana razambe iombonana fa misy koa ny fihavanana namboarina zay toetsaina malagasy any koa dia ny fatidra eo amin'nyolondroa na ny ziva amina foko ro samihafa na telo zay ny fanaraka tany aloha tany noho ny ray aman-dreny hoe tsy fanafika tsy fanaratsy fa ifanao soa amin'ny taranaka manontolo zay faramandimby de ohatra zany hoe ny betsileo sy ny atsimo atsinanana na ny atandroy de ny fanaraka ny razambe tany ary ajai ny taranaka teoriny io hoe tsy fanaratsy tsy fanenjika ifanampy de atao ny antsoina hoe tsitsika na ozona ka zay mivadika amin'izay a ary matahotra an'izay ny taranaka tiariana zay zany no zava-misy avelako ndresaka lavalava mihitsy ianao tsara ny mahafantatra an'izany zavatra resahanao izany fa ny fantaniana tiako apetraka dia hoe amin'ny zava-misy amin'izao fotoana izao ary ahoana no amerena antsika tsy kelikely zany an'izay asy ny ray aman-dreny izay sy ny toerana nisy andray aman-dreny teo aloha izay ianareo ihany koa mametansory ka ahoana ny atongavana amin'izay indrindrindrindra ao anatin'izao vanimpotoana manahirana eto amin'ny firenena izao a izay everana ihany koa andreo ray aman-dreny izay mijoro amin'izao fotoana izao reo hoe mpanohatra ireo fa tsy zany zavatra tantarainareo zany mihitsy ny eritreretin'ny sasany hoe voizany reo ray aman-dreny ireo voalaza teo fa ny ray aman-dreny dia tsy mitanila tsy miangatra ary tsy manana toko politika na fikambanana satria tsy zay no anaovana azy fa kosa fandrindrana ny fiarahamonina ny mahatonga azy mijoakehitra io dia efa hoe tsy aloalika ntsony ny ranombary fa efa atenda satria simba sy miarava le mahamalagasy ny malagasy taloha ny fandalana ny fihavanana ny rariny sy ny marina sy ny hitsina akany voalaza dia hoe ny marina manana an'izany sika ho abolana izany hoe ny marina tsy mba maty inao ny antsoina hoe marina ny marina dia izay ake ny fiarahamonina fa miteraka ny soa iombolana ary ahitana mpirofo ny rariny dia fanajana n'izay marina zay mety hoe araka ny tsirairay fa tsy maintsy mitandro ny marina ny zavatra misy amin'izao nefa dia tsy misy manjaka ny tsirarina manjaka ny tsy marina ireo zavatra ireo dia miteraka tsy fifanajana eo amin'ny fiarahamonina rehefa ny tsy marina sy ny tsirariny no manjaka dia miteraka korotana tsy fifanajana ary a mampikorotana ny fiarahamonina io zava-misy iainantsika amin'izao io zay zany no antsoina hoe ny tsarana ny ray aman-dreny zay ny ainan'la teo aloha zay akaiky indrindra ny razana satria ireo ray aman-dreny reo afaka 50 taona ny tsy hoe tia tsony fa inona zany lova ho avelany ho an'ny taranaka
raha izao no misy zaza ho taona efa taona misy manolana ny vahaolana tao amin'ny olom-baofidy zay mpitondra fisirina ny vahaolana fa ny fanontanina mipetraka de hoe no antony ve vokany sa antony no mahatonga an'la fanolanana eo amin'ny fiarahamonina zany ny tsy maintsy jerena ny vokatra io zavatra tsy mitsotana rehetra io tsy mandeha amin'ny zelona io ady lahy pôlitika io dia tsy fanajanan' zay raha fimpiarahamonina sy toetsaina malagasy zay zay lolo napetraka reo razambe atsika taloha izay zany no heverina de ihina no atao anaovana an'izay dia tsy maintsy any amin'ny fanabeazana satria ny ray aman-drenitra io de mpanabe mpanolotsaina mpananatra dia mitsaka nareo ray aman-dreny ary isaorana azy zay amin'ny hoe misy tokony ahitsy ny fiarahamontsika malagasy mba tsy hitaran'izao ntsony satria raha izao no avela afaka folo dimy taona folo taona de tsy azo iainana ntsony eto tsy fitoetsaina malagasy zany hoe fanambadiny lasi ny lasi ny vavo sy ny vavo zany nefa de efa mandeha koa zany atrany amin'ny fiangonana rehefa lasa misy adhevitra anefa tsy ny baiboly ihany fa ny baiboly mbola tarina ny fiarahamonina malagasy fa miobolana malagasy de milaza hoe ny anambadia kiterahana ary ny iterahako dimby ianao moa mpametantsoroka raha teknika tiako anotaniana hoe le izy ve zany ohatrany hoe andrasana karazana ohatranyireny hoe fikaonandoam-pirenen ireny ve dia misy zavatra tapaka sa hoe mandeha tsikelikely any anaty fiarahamonina any la fanentanana dia miverina ho azy la izy sa ahoana ilay endrika atongavana amin'izay satria ataontsika hoe ozy ianao hoe fa lasa very tsikelikely ilay tena soatoavina mamalagasy ny fomba mampanao a marin'izay fa le fomba fahatsika miverina makany miaraka mety tsy ho vitavetivety raha ny fahitako azy tsy haiko aloha ianao misy betsaka amin'ny teny an'izany amin'ireo faritra zay nalehanay hoe tsy tafaverina ntsony zany kanefa tsy ny fositra ny tsy ambolem-baovao izy ny mbola oabolana malagasy ko zay ary reo zavatra reo zavatra reo ange tsy hoe zavatra novolena tamintsika reo fahendrena sy fomba mampanao sotoavina ireo fa ao amin'ny malagasy io na izy efa simba fiarahamonina io mbola mipetraka ao satria zavatra efa ao anaty raha nipetraka tamin'ny faramandimby fa ny famoazana an'izay zany a no asa tao tsy maintsy ho tanterahana ka hitetin'ny faritra rehetra zay fa betsaka ny faritra vita saka ny distrika namorinan'ireo olona voalaza ireo ray aman-dreny ny tanora moantsy rehefa resahana ao anatiny hoe dia hoe misy mahasama ny metsiny hoe ianareo ray aman-dreny natongana io fa tsy zahay ny diso fa nareo ny tsy nahinana be nareo ny tsy nahiny taiza nareo ny tsy nahina nanatra de ny ady hevitra zany de hoe tsy maintsy miaiky amin'ny ray aman-dreny zany a ny fanitsiana ny fiarahamonina dia isako isaky ny distrika isaky ny kommune isaky ny faritra de tsy maintsy atao zao fanazavana izao ary a hitatra tsy maintsy isy ny fihoanambe nasionaly amerenana an'izay mahamalagasy ny malagasy zay a voalaza teo sy nyrafitra sahaza azy ka amin'izay fotoana zay de hoe ity zany a no lalaka izoran'ny firenena satria ny firenena azadino fa ny firenena mandroso ny leran' zao tontolo zao de nitana ny mahazy azy ny sinoa ny japone de manana ny kolotsainy sy ny fomba mampanaoany zay nekeny taranaka faramandimby ary tsy narinony anazy fa isika zany vokatry nyray tsokany rivotra fanatontoloana vokatry ny fanjanahantany dia simba zay rafim-piarahamonina sy rafim-pisainantsika zay de zay no izahana averina ny anjaran'ny fanjakana amin'izay de any amin'ny fanabiazana sy ny fampianarana any an-dakilasy zay tsy maintsy atomboka raha ohatra ka manaiky ny mitondra zay fanjakana hoe zao zavatra zao no atao fa tsy zavatra atao kopikole avy an'ny velany no apetraka hoentina mampandroso amin'ny madagasikara zay efa hita fa ny tontongana zany tsika zao nanomboka tany amin'ny fanjanantany nefa ny asimba nidirana tamin'ny fahaleovantena zay nytolorana ka mandraky tia ny androany de tsisy malagasy mahatsiaro tena mihitsy fa hoe miamandroso zany sika ary mivoatra mankany amin'ny fandrosoana fa miasimba miarefo
ilay tainao mba mivadika taloha tsisy naka vao masony olona angalarina zaza vao olana izany zavatra rehetra zany a dia tsy asa nahatonga saina amin'izany tsika malagasy hoe ahoana no ena tanterana zany miakina ny fahatsiarovantena tsika malagasy ho isambatan'olona hoe zany zavatra lazainy ray aman-dreny zany ve mitombona sa tsy mitombona ary ahoana no ifanampiana anatanterana azy satria tsy vitan'ireny io ary zay no mahatonga an'le hoe ny fanelanelanana zay natao ataon'ny mpanina vovonana mpanina le izy satria misy ny efefikahema ao anatiny mitondra fivavahana misy ireo ray aman-dreny be zay manana traikefa nanana ny fahaizany ao anatiny miaraka aminy a izy ko moa zany a institution rahateo legal e légitime zoky olona rahateo koa ray aman-dreny koa satria ny ray aman-dreny tsy lehilahy ihany fa vehivavy ko azo tsy ny hoe ray aman-dreny satria teny tokana ho iahateo dia ampiana zany amin'izay amin'ny marafitra eo amin'ny firenena azy mitsakana dia ampiany reto ray aman-dreny zany anatanterana ny fanelanelanana io mba isi ny fitoniana inona moa zany n'la fitoniana dia ny hoe ny fitoniana nge dia le hoe fiverenana an-databatra zany midinitra ka rehefa tapaka atreo araka n'la teny hoe tsisy te mangidy tony masika tony sakay fa rehefa ifanarana telona ihany mbola oabolana malagasy keo zany tsika tsy mila hevitra avy any hoe doktrina efa nahitantsika zany hoe Karl Marx sy ny sosialisma sy ny kapitalisma fa raha miangy avy amindreo oabolana sy ny fahendrena malagasy isika efa lasa lavitra sahala amin'izao fanaritsika ireo a dia zao nefa zany tsika mahatsiaro fa hoe simba ny fiarahamonina tsy mahita lalaka izorana ny tanora ny lafo ny toekarena ny lafo ny sosialy lafo ny politika na ny firenena nampitondra reo koa ny sahirana misy fantaniana tiako apetraka hoe inona zany zao mety hoe tokony dia anjara biriky mivantana mety hoentin'ireo ray aman-dreny ara-drazan'ireo a amin'la fanovana tia ny vahoaka malagasy tena andrandraina amin'izao fotoana izao satria ny vahoaka malagasy a raha ny tatitra ara-tsosialy fotsiny dia tena hoe marary ny fiainam-bahoaka amin'izao fotoana izao ary metraika any anaty vilan'ny vahoaka malagasy mihitsy ny olana eto amin'ny firenena raha mijoro ray aman-drendreo hitondra inona ho an'ny fanovana ny fiainana isa tokantrano mety hikitika any an'la mpitondra ve nareo mikitika ny fanapaha-kevitry ny mpitondra ve nareo avita i ataontsika hoe avita hiteny ny mpitondra ve ny nivo ray aman-dreny ara-drazana hoe tsy mety izao na ohatra izao na donda tabatra ve anareo sa amin'ny endrika ohatra ny ahoana distrika roapolo amin'nyzato eran'ny madagasikara asamona roapolo amin'nyzato nefa mihoatra izy zao dia tsy maintsy ho vitany ray aman-dreny ny mitsidika azy ary amorianareo ray aman-dreny loa azo ampanjaka mpitana ny netin-drazana manana nyfahindrena tsainy olona fiarahamonina ka ireo no akakevitra efa natomboka zany zay tao anatin'ny faritany fianaratsoa efa vita avokoa dia ny faritany hafa manao ny azy ihany koa satria le hoe voazara telo teo ny avaratra ny ampivoany ny atsimo ny anjara anay zany a no faritra misy anay dia hoe aty amin'ny farany atsimo a dia rehefa avy eo ny ray aman-dreny so misy miteniky hoe aa to zarainareo indray madagasikara na hoe zaraina foko indray koa madagasikara fa izao le izy ny ray aman-dreny mampiavana mbola mpampiavana ihany koa tsy ny ray aman-dreny mpitaritra mihitsy no ampisarabazana ny malagasy fa izay ary no hiteraka ny antsoina hoe firaisam-pirenena tena izy avita ny heri ny mpitondra anovan'ny fiainam-bahoaka manova satria rehefa vita zay a tsy maintsy isy ny fioanambe nasionaly nakakevitra reo ray aman-drenyreo amin'ny lafi ny iainany eo aminy sy ny firenena amin'ny lafiny sosialy kolotoraly politika ekônômika satria azadino fa mety misy mieritreritra hoe rehefa ray aman-dreny ara-drazana dia olona tsy mahay manoratra zany na tsy mahay mamaky teny fa misy dokotera ao misy ingenera ao retirety misy mpampianatra ao misy taletsekoly ao misy proviser ao misy mpampianatra oniversité ao fa zoky olona eo amin'ny fiarahamonina manany maizy azy ary ekeny olona fa manana ny fahendrena azadino ihany koa fa ny voninahitra sy aja tsy mba angatahana fa tolorana ny fiarahamonina ny manaiky sy manolotra azy mametraka azy amin'izay toerana zay ny asina sy ny voninahitra dia tsy angatahana fa tolorana sy omena ka izay zavatra zay a
de tsy maintsy dinika nasionaly farany ziangana satria marary ny firenena ary dinikana anisan'izany zany zao hoe fanoanana ny ray aman-dreny vovonana mpanina zao satria ny joro izy mampiavana manelanelana mba isiny fitoniana mba isiny fitoniana ka hiteraka ny fandrosoana sy ny soa amin'ny taranaka zay zany ny zavatra tadiavintsika io. Inona ny vaaolana manoloana an'le mijoro ny mpanina, mijoro ny ray aman-dreny, mijoro ny FFKM? Ataoko hoe za tsy mino hoe tsy nandefasana fanasana ny teo anivo fitondram-panjakana amin'ireny hetsika ireny fa tsy teo ry zareo. Dikan'izay zany a tsy mamaly mamelamosina an'ilay hetsika ilay fitondram-panjakana zay misy amin'izao fotoana izao hoana fahitanao an'izay. Ia, ny mpito ny antso tokoa ny FFKM mba raha tsy diso a tamin'ny ekotaona zao ny voka mbola tsisy ninona. Ny ntsangana ny mpanina na hoe ijoro mpanelanelana nisy nanakory dia izy antsony ary zany ny teny sy ananatra ny vazano andrasana dia ny vazano andrasana ibaiko hoe zao ataonareo zao ataonareo fa lasa ve io na tsy ao ary le mpitondra tsy maintsy mandeha ve io le fôrce exécutoire ny tadiavinao amin'izay ny valin'izay dia zao miakina ny fahatsiarovantena ny malagasy io azadino fa na ireo gendarme polisy miaramila mpitandro filaminana dia manataranaka ary olona malagasy mipetraka eto Madagasikara mbola misy otoavina sy fombana mety ny ovakoa ao amindreo mato mao samamony malagasy paray tanorazana aminy paray raha aminy efa nisy zany a mbola enotsika zany a mila hitsy zany satria mbola ao anatin'ny fahindrena malagasy koa ny hoe lahatokana ny aina ary mitandro ny asi ny aina ny ray aman-dreny aleo maty ny rahapitso tsy zay maty androany ary mamy ny miaina ozy amin'ny malagasy ka tokony tsisy mihitsy malagasy amono aina malagasy na mpitandro filaminana izy na polisy izy na iza na iza fa izay zavatra zay a miakina ny fahatsiarovantena amin'ny malagasy maro anisa miakina ny fahatsiarovantena ny reantsoina hoe ao anaty fitondrana fa ny ray aman-dreny efa voalazantsika teo dia mpanitsy tsy mijery ary latava ary afaka amin'ny tsapoka efa misy ny tokony ho kapohana. Eny ary tapitra ny fotoanantsika fa fanontaniana farany avy aty amiko angamba ny hoe ahoana ny ahafahan'ireo teknisianina na ataontsika hoe olomanga ny firenena zay mety hoe te ametantsorika hiaraka aminareo areo ray aman-dreny ireo misokatra ho andrehetra ve zay? Misokatra mihitsy satria araka n'la teny hoe ny azo tokana tsy mba ala mbola ho abolana malagasy zao resako zao mitabe tsy lanyny mamba ary ny akanga maro tsy vakina amboa zay zany a no anaovana azy raha amaranana kely azy teny hoe nitanjotsika malagasy nitanjo ny ray aman-dreny mitanana ny fomba mampanao sy ny sotoavina mahamalagasy dia hoe anangana tranotsika trano gasy trano lehibe trano be iombolana zay mifanaraka amin'ny toetsaina sy ny fomba mampanao malagasy ka ny rehetra dia afaka misitraka sy mipetraka sy monina ao aminy fa ny zava-misy ange zao mitsoaka makany komora ny malagasy sasany any mitady ravinahitra tratra ny clandestin vany dia voaoka dia voagadra indray tonga eto Madagasikara reny la manambady tovavintsika vao roapolo taona reny manambady vazaha dimy amby fitopolo taona reny zay sisa nary eto la tanora vita fianarana nahazo diplôma dia mitsoaka lasa mitady fuit de cerveau zany lasa miasa mitady asa ny an-dafy zay tsy lasa lotsy anazy dia zay tsy lasa zany no eto ary ankoatran'izay koa dia mbola hitantsika ireny makany liban sy ny dobay anao labonina dia tsy tonga saina amin'izany ve tsika rety io zany ngeno mahatonga an'la ray aman-dreny hoe tany tya napetranjanahary ho an'ny Madagasikara ary mahavelona misy rano eto a misy arena eto a misy arena kibon'ny tany eto malaza be hoe 15 taonina paharano volamena eto na ny ministera ary lazany anolana zany isataona misy vatosoa isan-karazany eto ny azandranomasina eto BDB eny antrano petrôla ary voalaza ny rano eto gaga ny arabo mahita ny rano BDB eto zany delestage sy ny rano fisotro zany madio zany tokony tsy olona ny Madagasikara fa mila amboarina ity Madagasikara ity ary ny rehetra ny mandray anjara amin'izany fanarenana sy fanamboarana azy zany fa tsy atokony olona vitsivitsy nanao kopi kole amin'ny fampanosoana avy any velany.
Enerhy ankasitrahana be dia be ny vahintsika tamin'n'ity androany ity mirahalamo sady ray aman-dreny eto amin'ny firenena no vahiny zany tamin'n'ity alina ity, tena mankasitraka. Ary niniko mihitsy moa zany tsy nyresaka zavatra afaka ohatra izay tena hoe antom-pijoroana ny ray aman-dreny sy ny tantsoroka omena azy izay ankasitrahana be dia be dokotera, na dia efa hoe alinalina ihany ko ary ianao nangaviana ho avy teto amin'ny fandaharana. Misaotra betsaka tompoka. Ai, de misaotra ny mpanentana ny fandarana, de misaotra ihany koa ny mpijery ny televiziona le JT diminina amin'izao fotoana izao a, de engany mba ho tafita ny afatra amin'izay rehetra. Mbola mahatsiaro fa ty tanindrazana, ary mbola mahatsiapa fa ho avotany ity Madagasikara ity fa tsy avela amin'izao toerana misy azy izao. Mankasitraka tompoko. Izany koa tokolasy tompoko vavy no namarina ny fandaharana manokana tamin'n'ity alina ity somary niavaka kely satria vahiny roa no nyraisintsika tamin'izao alina izao rapitso, dia vahiny hafa indray no hiaraka amiko eto. Mametraka ny mandrapitafa tokolasy tompoko vavy.